Raha minitra fahanginana ho an'ireo izay maty ho an'ny fiarovana tanindrazana sy ny fiarovana ny mpiray firenena aminy. Pour faire souvenir ma mufu, minan se we peni wiwi. Radio lambotsotonona antoko fahefatra dia voatery vola verina amin'ny resaka aminareo ndray izao isareraka. Na ny mpanamboatra na ny mpandrafy rehefa basy vavo be ny wiwi. Enanaiky be fahatany nanao soli rehefa azo antoka fa samy azo seza avokoa. Panambotra na ny mpandrafy rehefa basy vavo be ny wiwi. Enanaiky be fahatany nanao soli rehefa azo antoka fa samy azo seza avokoa. Na ny mpanambotra na ny mpandrafy rehefa basy vavo be ny wiwi. Enanaiky be fahatany nanao soli rehefa azo antoka fa samy azo seza avokoa.